Ampitiavana tompoko lasy tompoko vavy no itondranany iarahaba ato anatin'ity fandarana manokana ity amin'ity andro talata harivariva ity. Araka ny efa nampafantarina antsika dia ramatoa Lalatiana Rakotonazafy, candidat ho solombavam-bahoaka amin'ny distrikan'ny Faratsio no vahiny ny fandarana manokana amin'izao alina izao. Miarahabanao tompoko. Miarahaba Bramarazafy, miarahaba antsika rehetra ny tokantrano any izay manaraka ny fandarana, dia miarahaba ny teknisiana rehetra ihany koa, dia miarahaba manokana ny vahoakan'ny distrikan'ny Faratsio misaotra indrindra manaraka an'izao fandarana manokana izao. Misaotra ny TV Plus nampetrahana. Ia, ramatoa Lalatiana Rakotonazafy, filoha nasionaly antoko Freedom ihany koa, aoka tsy ho adinoina izay mahafilohana antoko anao izay a. Raha tadidiko tsara dia anisan'ny nangataka ny filatsahan'ny Florajoelina tamin'izany fotoana izany, ary anisan'ny nitaky ihany koa ny tokony isinina atao hoe plateforme na vovonana anoana ny Florajoelina sy ny fanjakana ao anatin'ny fifidianana solombavam-bahoaka. Ary laza tamin'izany fotoana izany hoe raha ohatra ka tsy misy izay plateforme izay na ny hoe vovonana, dia vonona andeha irery ny antoko Freedom. Nandrasany rehetra ramatoa Lalatiana Rakotonazafy hoe ilatsaka ho vidiana ve sa tsy ilatsaka ho vidiana ianao a? Aiza ihany koa izay a distrika ilatsahanao a ho vidiana izay? Nisy ny andro hoe ao Antsirabe ve sa any Faratsio ve sa amina toerana hafa no ilatsahanao a ho vidiana? Ny niafarany araka ny efa narahantsika araka ny efa fantatsika ao amin'ny distrika ny Fianarantsoa Faratsio azafady no nilatsahanao a ovidiana ho solombavam-bahoaka izay. Teo ihany koa no nanomboka ny hoe mitodika any Faratsio ny masony izao tontolo izao filaza azy tamin'izay fotoana izay, satria dia andrasany maro a izany hoe mety ho vokam-pifidianana ivoaka ao amin'ny distrika ny Fianarantsoa izay. Faratsio mialatsika diso foana le distrika nazanat zany a dia narahantsika aloha zany ny vokatra fonjomaika ny voaka efa mparitaka amin'ny tambazotra tserasera moa izy iny a. Mba tiako fantarina fotsiny hoe ekenao ve hoe iny tena vokatra fonjomaika farany aloha mialohany tena nomboan'ny fandarana? Ia, za miteny foana hoe ny vokatra avy amin'ny voamira maleo tena mikarakara ny fifidianana sy ny hoan'ny vokatra vonjomaika sy ny vokatra tena izy avy amin'ny fitsarana avy mbola lampanoriana ihany no ny tena izy. Araka nambarako teo dia hoe nitodika tao Faratsio ny mason'ny mpanara-baovao rehetra, satria tonona hoe karazana hoe fer de lance an'izany fanjakana izany a, mpiaro an'izany fanjakana izany Lalatiana Rakotonazafy tao anatin'ity fitondrana ity. Nametra-pialana tsy ho ministra tamin'ny nanohana ny Florajoelina, nametra-pialana tsy ho ministra ihany koa, ary nilatsaka ho candidat ho solombavam-bahoaka. Anisan'ny narahantsika teo ireny ny vokatra araka nambarako teo a ireny ny zavatra nisy a, ny tiako fantarina hoe manahoana no niainanao an'izany a, pression rehetrarehetra izany, ahoana ny mety ho enjeu an'izany a Faratsio izany a, satria narahantsika ihany koa fa guerre de communication tany anatina tambazotra tserasera tao anatin'ny fampalalam-baovao a mafy be a samy natao anatin'ny fampielezan-kevitra zany, natao anatin'ny fitantarana ny famoahana ny vokatra ramatoa Lalatiana Rakotonazafy. Izay voalazanao izay mihitsy noho izy hoe le enjeu mialatsiana ilaza azy amin'ny teny vahiny a, io no asiana resaka voalohany, satria marina ny teninao nitodika tany Faratsio daholo ny masony izao tontolo izao fomba fiteny izao tontolo izao fa ny eto Madagasikara zany. Ohatrany hoe tany Faratsio rery nisy fifidianana solombavam-bahoaka, nefa distrika 5 amby 100 nisy fifidianana solombavam-bahoaka, solombavam-bahoaka 3 amby 100 no hofidiana, kanefa dia ny fatratra tany Faratsio zany ny ataontsika hoe ny fijerin'ny maro amin'ny tambatsotra moa zany mazava ho azy amin'ny tambatsotra, satria le zava-misy Abrahama mihoatra lavitra n'ilay distrika kelinay any Faratsio le enjeu. Mialatsiny amin'ny teny an'izay, satria zany mila atao amin'ny rehetra, mila atao amin'ny fomba rehetra izay androtanana ny Lalatiana. Izay le zavatra mazava izay tsafenina nge Abrahama ry ampanetretena ny tenenana an'izany hoe mahita tombo manokana nge ny mpanohitra raha ohatra ka tsy ao anatin'ilay fanjakana intsony ahy e, satria tsafenina zany vitsy ange ny olona tena atao hoe manana engagement vonona atao hoe irotsaka hiaro ny fitondram-panjakana, vitsy ny olona tena hoe mahasa zany a milomano mitsoraka
miaro ny fitondram-panjakana miaro ny filohan'ny repoblika Andrajoelina manokana natao anaty governemanta asa nge miara-matsikaritra tsika hoe vitsina ny ministra miteny mba tsy ilazako hoe ny tena rery amin'ny ankapeny no expose eo izany Abrahama tena hoe mitotina ty aminahy mifatratra ty aminahy daholo mifanenjehan'ny mpanohitra e satria maniny tsy ny bilanko a tsy hoe satria za tsy nanao ninina teo ministera Zako aza mba azo lazaina tsy ampiambambana mpanetritena fa betsaka ny vokatra azoko tao ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina tao anatin'ny fotoana fohy a tao ministeran'ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arakasa tena azoko lazaina hoe nahita vokatra betsaka izahay izany hoe tsy mbola nisy ihany koa tao anatin'ny fotoana rehetra izay hoe nitantanako raharaha-panjakana ka nanenjehana hoe ah ianao nanao kolikoly na ianao nangalabolam-panjakana na ianao tao hoe nanodikodim-bolam-panjakana na hoe nanao zavatra tsy nety teo amin'ny fitantanana ny ministera izay nentinao izany hoe tsy za manokana na ny action ako nge ny mahatonga ny hoe mifatratra ty aminahy ny fanenjehan'ny mpanohitra fa za hoe ity ny tena mahasamiaro ny fitondram-panjakana za teo akaiky ny filoha-Rajoelina foana na nenjika mivaivay ny mpanohitra reny resaka nationale litere ireny resaka hoe ny zom-pirenen'ny filohan'ny repoblika ireny resaka motion de censure ireny nahazo ny premier ministre lehiben'ny gouvernement izay fanenjehana rehetra nahazo ny fitondram-panjakana ka heveriko fa defendable dia nijoro foana ary izay zavatra izay fantatro fa manahirana ny mpanohitra ary izay ny tena mahatonga azy ireo manenjika mankahala amin'ny fomba mahavaivay mihitsy dia nahita izany ny mpanohitra Abrahama hoe ah ty fifidianana any afaratsio ty a no occasion anankiray occasion volamena occasion honor anaovana ny ty lalatiany tia izay hidaraboka azy ka dia niarana hetitsika hoe raha ohatra ka miala lalatiana izany a tsy lany solombavam-bahoaka raha ohatra ka tsy miverina ao anaty governemanta ntsony a malaladalaka amin'izay ny mpanohitra na eny amin'ny antemineram-pirenena raha fa tsisy any lalatiana anohitra ny paika ratsy ny zareo hoe andehanao zareo ngefa miteny mazava hoe anongam-panjakany anao coup d'état institutionnel teniny zareo izany dia hoe ataovy zay tsy atonga ny lalatiana na amin'ny fomba hoana na amin'ny fomba hoana eny amin'ny antemineram-pirenena izay manazava ny ho angaretona atao amin'ny lalatiana amin'izao fotoana izao io a mialohan'ny erotsahan'ny lalatiana nefa efa nafantatra n'izany rehetrarehetra izany mialohan'ny andraisana fanapa-kevitra hoe candidat nafantatra fa izany tsy mampiemitra satria ianao nge araka ny tenao izany chef de parti politika Abrahama filohana ny toko politika voalohany izay izany anisan'ny antso tokoa marina izany hoe ndao anao plateforme mpanohana ny fitondram-panjakana rehetra ao anatin'ny solombavam-bahoaka mba hatanjaka ny filohan'ny repoblika ho maritoerana ny filohan'ny repoblika rehefa manana maro anisa eny amin'ny antemineram-pirenena efa fantatro izany zavatra rehetrarehetra izany fantatro koa ny risika izany hoe hahazo a raha izany no milatsaka hoe tsy maintsy ho anaovan'ireo tambabe a zarany aza mahazo an'izay fa tsy atao mampiemotra izany fa vonona hijoro satria izay le na mahasamihafa amin'ireo atao hoe na sampanoana ny fanjakana za tena manana conviction Abrahama ny anahy izany faresen-dahatra rehefa hitako hoe tsy mety amiko amin'ny fotikevitra hijoroko amin'ny principeko a na ny valeurany na ny ataontsika hoe sotoavina ananako a tsy miaro a fa za kosa raha mbola mety amin'ny principeko na zarery aza miaro eo tsy olana amiko mihitsy izany tsy mametraka olana amin'izany mihitsy a ary vonina foana ao anatin'izay tsy le distrika kelinay faratsio any no olana Abrahama fa tena hoe lalatiana no olana tsy ny candidat nomenjanahary raha mili son koa ny no olana izany hoe ny candidat mifanandrana amiko atao hoe ao anatin'ny vovonana firaisankina mpanohitra ny olana io olonony latsaka inefatra tsy mialatsiana hoe tsy dia nisy hoe tany amin'ny projecteur fa tampoko rehefa lalatiana no mifanandrina taminy a tany amin'ny tampoka amin'ny projecteur tsy izy loatra izany ny olana ihany koa tsy ny distrika anay ny olana fa hoe io lalatsiana anisan'ny fer de lance araka ny tenao anisan'ny pilianty régime ty andaopotehana amin'ny fomba rehetra na zanatsy izany mpanohana ny fanjakana atao hoe mety hoe tanakavana na angaza raha ohatra ka hoe nanohana hatrany amin'ny voalohany hatramin'izao a ny filoha Rajoelina lalatiana raha kotondrazafy a mipetsaka ihany ny fanakianana sy ny fanamarinana mahakasika ny hoe rehefa olona akaiky ny fanjakana dia mety hampiasa na mivantana na akolaka an'izay fahefam-panjakana izay a nefany a izay ny zavatra nisy aloha raha ny zavatra iainana amin'izao ny ianareo indray a izay ao anatin'ny fanjakana no mihirahira sy mitaraina mahakasika n'izany resaka hoe nisy ny fraude électoral nisy ny tsy fanarahan-dalàna nisy ny raha matahora isan-karazany ianareo anefa no ao anatin'ny fanjakana raha matoa lalatiana raha kotona zay tena marina ary tena isoriko anay namiatranao an'izay fanontaniana izay satria izay tena mana profo mazava fa
tsy ity fitondram-panjakana ity no anao zavatra tsy madio. Tena nandeha tamin'ny fahitsiana ny candidat tao anatin'ity fitondram-panjakana ity. Izaho tsy manana an'izay mety ho exception fa amin'ny ankapobeny dia tena nandeha tamin'ny fahitsiana ny candidat rehetra tao anatin'ny plateforme hier. Inona ny antony? Tsotra be isika rehetra miaraka amin'ny andry Rajoelina. Ny antony anie dia tsotra e. Izahay ve izany a andeha hametraka fisalasalana na izahay indray ve ny mialatsiny amin'ny teny veny anao remise en cause an'ilay rafitra. Izany hoe ny rafitra mikarakara ny fifidiana. Izay ve izany tokony nanenjika ny CENI, tokony nanenjika ny SED, tokony nanenjika ny CEC, tokony nanenjika ny CER. Tsy izahay mihitsy nandeha anao an'izany fa izay dia nandeha tamin'ny fahatsorana, nandeha tamin'ny fahitsiana hoe andao fa zao a misy rafitra mipetraka eo, andao atokisantsika io rafitra io. Tsy izahay mihitsy izany ny andehanana hoe fisalasalana na hoe hametraka dota zany mikasika an'izay rafitra ny karakara ny fifidianana izay na ny fitsarahana io na ny voamira mahaleo tena mikarakara ny fifidiana io na ny ratsa mangaika ny tany amin'ny faritra tany. Izay ny voalohany fa faharoa manarakaraka izay dia ity izao noho izy Abrahama azonao anontaniany izany tsy zarerany ny victime an'io e. Izany hoe matoa misy candidat ao anatin'ny plateforme manohana ny fitondram-panjakana victime an'izany resaka hoe alabaty fraude osika fifidianana vato ny tena betsaka mikimaka marobe tao anatin'izay a dia satria tsy mba nieritreritra ny andeha hifavorize na hamevahana manokana ny tao anatin'ny plateforme ny fitondram-panjakana mijoro. Jereo anie zao mahazo amin'nysolon'andriamana mpisoany fandriny rahantsika rehetra mahita ihany koa nefa victime mitovy ny zavatra iainana menada izy fira izay ary malala ny asoavany andriny vaovao andro vitsy koa izay ngamba roa andro malika na eny koa hoe misy candidat efatra ny atoliara miteny mihitsy hoe tena tratra ny vidy vato mihitsy tendrandrena solony haiko a tamin'ny fifidianana. Izany hoe victime na corruption électorale zany reo candidat amin'ny plateforme reo mazava be nge zany hoe tsy izahay zany no andeha anao zavatra tsy mahitsy ary tena mieritreritra hoe andao andeha amin'ny fo madio, andao andeha amin'ny fo mahintsy, andeha dans la droiture zany dia victime an'izay zavatra izay. Andeha atao hoe victime an'izay ianareo a na izany an'izany anefa raha ohatra ka ity vokatra vonjimaika efa miparitaka ity Ramatoa Lalatiana Rakotona Zafy a maherin'ny roa arivo anie zany elanelam-bato zany a eritreretinao ve hoe raha ohatra ka misy zany fraude électorale izany mety atratra hatrany amin'izany ny atao hoe elanelam-bato eo aminao sy ny mpifaninana aminao? Izay indrindra ilay fraude. Raha ohatra ka tsy 2000 hoe carte de voix io fa ataontsika hoe 150, 200, 500 dia mety ozy ihanytsika na 1000 na ohatran'izany mety ozy ihanytsika hoe ka resy. Ary izany indray kosa eto dia lazaiko tsy ampiambambana, izany indray raha hitako fa nandeha tamin'ny mpilaminana ny fifidianana, raha hitako fa nandeha tao anatin'ny fahitsiana ny fifidianana, tsy nisy ny osika, tsy nisy fifidianana vato, tsy nisy ny ataontsika hoe mikimaky samihafa, dia tena nanaiky aho iresy a, manaiky resy ohatra ny olona rehetrarehetra raha ohatra ka tena nahita an'izay. Fa ny zavatra nisy any Abrahama lay 2000 voix mihitsy no mampiseho an'ilay hoe flagrant na ny vandravandra loatra lay alabato hoe tamina commune anankiray antsoina hoe finanony. Zareo moa rehefa nangalabato Abrahama tsy dia tena ataoko hoe mialatsiny a tsy intelligent loatra angamba zany lay fomba nangalaram-bato satria tao anatin'ny commune hafa sivy nisan'ny commune anay ao faratsio tao anatin'ny commune hafa teo anelanelan'ny roanjato ka hatramin'ny eninjato teo foana ny elanelam-bato na za zany na izy no mitarika amin'ny kommunea valo hafa misy hoe zany nandresy misy hoe izy ny nandresy zany fa tampoka io vinanony a misy 2000 voix d'écart tonga dia efa hitanao flagrant zany lay izy kanefa na ny olona azoko na ny olona azony tamin'ny fampelezan-kevitra tena tsy nitovy mihitsy tsy nahazo ny olona azoko mihitsy izy mety teny anao Abrahama hoe nga kosa dia voaterifidy anao daholo ny olona rehetrarehetra tonga manatrika ny campagne anao dia hoe marina tokoa zany. Dia raha izay zany noho izy dia tokony ohatran'izay daholo zany tany amin'ny kommunea rehetra fa tsy tokony hoe nahazo vatobetsaka zany tany amin'ny toerana izay nahabetsaka ny olona nanatrika ny campagneko raha ohatra ka izay zany ny logika izay tenenina fa lay izy tena niarahana nahita. Raha sitra koa Abrahama alefatsika kely dia fijoroana vavolombelana tao amin'ny benitanana satria benitanana nge tena nilomany tao anatiny teny fotiny mihitsy nahita n'ilay zavatra anisy dia nahita ny ataontsika tsy fanarahan-dalàna sy ny osika sy ny sisa rehetra tany dia alefatsika kely izay fijoroana vavolombelana taony benitanàna sy ny fitantarana ny herisetra ny tranga talohany fifidianana nandritra ny fifidianana talohan'ny fampelezan-kevitra sy nandritra ny fampelezan-kevitra ny ramatahora ny raombava ny olona any aminay any tantsa e ny tampany vohitra izany vao menao ny dotandrika indray mandresy
tandremo, tandremo, fa tsika ny eto tanana eto, tandremo satria le tany efa nanono manko, ao manko ny toerana ny aviny, candidat nomenjana Ramilson, izay candidat mpifanandrina amiko, dia taovina nanono tena nanaovany Ramatahora mi, hijery fijoroana vavolombelona tsika satria sefoky tany koa ny tantaran'izany, ny olontsotra ny tantaran'izany, ny ataontsika hoe tany amin'ny commune afataka ny Mianjarivo nahita ny fifidianana vato mihitsy tena vavolombelona izany, ny hoe misy an'izany koa ngeizy Abrahama hoe ny vitany zareo zany no nanao hoe mazava ho azy a misy firaitsana tsikombakomba tao a nanao hoe tonga dia olony zareo daholo no miambina ilay fijerenany ilay lisy mpifidianany eo mpidirana mandatsapato zany dia ny zavatra ataony zareo dia izao efa fatapatatra ny anyge mifakafatatra daholy ty rasoa tsy andrefana ty rabe ary avaratra ty ary andrefa tanàna ty ary atsimotsena tsy nsy dia efa fantatra hoe ty fidy ny lalatiana ty nandeha tamin'mitina ny lalatiana ty nisy petadrindrina ny lalatiana teo an-tokotany ty tena nanohana be ny lalatiana tamin'ny resaky ny olona ny atsehana eny sy ny sisa aza vela miditra ao anatin'ny profandatsambara nisy ange zany be dehibe ny fijoroana vavolombelona kasika an'izany zay moa le nyteniko hoe tsy hoe za hitondra profeto satria io le nyteniko foana tsy any anaty tambajotra tsy amina fahita lavitra no hitondrana profo Abrahama fa tena hoe any anoloany ny fitsarana avy no lalam-panorenany fa teiteny fotsiny hoe maro ary tena nataonay tamin'ny transcription par voie d'huissier daholo zany rehetrarehetra zany a zany hoe fijoroana vavolombelona tena izy zany fa tsy sanatria hoe namboamboarina ao anatin'izay a itenenako fotsiny hoe tena maro tena maro a izay zavatra tsy fanarahan-dalana izany na zany ny vidy vato a iny zany tena be dehibe tany amin'ny vinanony a tany Ramainandro ihany koa nisy a tany amin'ny Andrarivo nisy a na zany a tao faratsy koa nisy kely ihany na zany a ilay hoe tsy avelan'ny fidy zay olona rehetra momba ny lalatiana zany dia anontaniana ianao na fatapatatra ianao dia mody adala eo zany le assesseur eo ny comitin'ny candidat numéro 3 dia mody adala eo dia tsy atao anatin'ny lisitra ianao fandana mandeha dia tsy afaka mifidy ianao dia mandeha fotsiny manondro do dia malahelo ny olona dia lasa ohatran'izany teo ihany koa izay misy mijoroana vavolombelo ary eo anatin'ny porofona ihany koa dia ny hoe ataka tenena zany le olona ty bulletin ty a zay bulletin efa coché eo amin'ny candidat numéro 3 ty hoentinao anatin'ny profandatsaham-bato dia hoento miverina le bulletin unique vierge izay homenanao anatin'ny profandatsaham-bato ao dia atakalonay 10,000 ariary zany hoe le anazy zany no asaina latsaka le efa nasiany marika zany nasaina latsaka dia miverina le olona mitondra le bulletin vierge dia atakalo 10,000 ariary nisy zany anananay fijoroana vavolombelona zany zany rehetrarehetra zany zany Abrahama te hametraka fanontaniana hoe dia lazaina zany zao hoe ka nareo nahifaka satria efa zany ny fomba fanao mialatsiny zany hoe le mandeha mahintsy zany ve mampanahifanay diso zany ve zay natoky an'la sistema na le rafitra mikarakara ny fifidianana diso zany ve zay natoky ny teneniko teo hoe commission électorale en commune en district en cec ny sed ny cer ny ceni hoe tokony mailony zany zahay ahoana moa zany izahay no andeha ametraka fisalasalana hoe amin'ireo rafitra tahakany sy ny fandaminana napetraky ny ceni fa zao tany amin'ny commune tena nisy mihitsy hoe firaisana tsikombakomba matoa ny pomba ny candidat mpifanandrina mitazona ny lisitra mibaiko ny assesseur mibaiko ny président bureau de vote nisy an'izany any le izy Abrahama hoe le président bureau de vote sady délégué ny candidat numéro 3 e nisy zany zavatra zany aizany misy hoe ny solotena ny ced nisy zany tany amina tany amina bureau de vote tany Ramainandro tany ny solotena ny ced a miaraka tamin'ny mandataire ny candidat numéro 3 na manana ny lakle anurina dia efa namony lakle anurina dia napiditra bulletin tao anatiny dia mazava ho azy zany efa nisy bulletin précoché zany tafiditra nanaovana borasina urina nisy ane zany Abrahama ary anananay fijoroana vavolombelona daholo aiza koa ny misy an'izany Abrahama hoe melohany atongavan'ilay colis misy ny bulletin unika efa misokatra zany hoe tsy sele intsony zany zavatra any nanaovanay fanamariana ary ao anatin'ny ao anatin'ny ino moa observation anay daholo zany ao anatin'ny reny procès verbaux reny zay no mahatonga ana amin'nyteny hoe azafady tompoko zany hoe ny elokay ve zany ary mipetrako izay fanontaniana izay ny elokay ve zany dia nandehana intsy ny elokay ve zany dia nanao ny fahamarinana fa tsy nieritreritra angalabato ny anay dia hoe inona ny ilain'ny vahoaka tamin'ny fampelezan-kevitra Abrahama
ni lain vahoaka mijaly ny vahoaka ny aminay any Abrahamy any ane tena tsy tena mialatsiny fa tena mbola lavitra izany ny fampandrosoana na ny tetezana na ny sekoly na ny fotodrafitrasa na jiro na resaka hoe ataontsika hoe CSP ny hôpitaly ny tsena tena ratsy daholy simba daholy efa dia izany ny anay nataonay hoe tamin'ny fampielezan-kevitra nanampy ny vahoaka izay nanamboatra nyireny fotodrafitrasa ireny hoe tony ny tena marary ny vahoaka aty apodiny aty dia ny hafa niomana nangalabato izay Abrahama niomana tamin'ny ahoana ny anampianany vahoaka izay tena nanao fampielezan-kevitra nandresy lahatra tamin'ny hevitra tamin'ny asanatao tamin'ny sonozaraina fa ny andaniny kosa nangalabato niomana tamin'izay ary za dia miteny anao Abrahama teny fanomanina io vaste opération ana fraude massive io dia izay ny ana ny fantaniako araveriko diso ary ve izany izay nanao an'izay diso izany ve izay nahintsy diso izany ve izay nandeha tao anatiny hoe aha ny marina sy ny rariny noho izy a fa tokony nangalabato izany izay fa raha tsy nangalabato izany izay dia hoe naifinareo hoe nareo kosa tokony mailo hoe nareo kosa tokony izao arahantsika aloha izay fanadidiana sy fijoroana vavolombelona narana teo izay fanambarana imbonanay be ny tanàna sivy ato amin'ny distrika ny Faratsio izay be ny tanàna sivy manerana distrika amin'ny Faratsio izay ao anatin'ny kommune sivy lanim-bahoaka tao anatin'ny fifidianana Mangarahara tamin'izany andro izany dia manao izao fanambarana izao ary miray feo fa be dia be ny tsy fanarahan-dalàna ary manameloka ny osika ary ny kolikoly nataon'ny kandida larana fahatelo natolotry ny firaisakina nandritra fifidianany solombavam-bahoaka ny 520 me lasa teo izahay ohatra betsaka nitranga nandritra izany dia ny fifidianana ny mpifidy nozaraina vola sy nozaraina ena fefany sy kafe rehefa avy ny fidy izy ireo nisy ireo bulletin précocé maro ny bureau de voty nahitana olona sady président ny bureau de voty no délegueny kandida larana fahatelo betsaka koa mpikambana ao amin'ny bureau fandatsam-bato olommily na hanaovan'ny ekipa ny ramatahora dia tsy mahateny ohatra ireo asesera mpijery ny anaran'olona anaty lisy mpifidianana raha vao mahita hoe olona hifidy any lalatiana dia averiny zareo ary nazainy fa tsy anaty lisitra izy ireo nisy fifidianana vato nataon'ny kandida larana fahatelo sy fizarana vola nandritra izany fotoam-pifidianana 520 me lasa teo izany ampitsaivina koa fa maro ireo herisetra ny mpomba ny kandida larana fahatelo no nanateraka izany tao ny fandoroanany trano indrometaona ny mpomban'ny lalatiana teny dango isaky ny avy nanao mitinina teny atoerana taorian'ny iragasy ny talohan'ny fifidianana izay mpiragasy nalain'ny kandida larana faharoa dia notaroany zareo ny se fokontany avy any amin'ny fokontany ambondrina kommune Faratsio nisy mifandratrana olona teny amin'ny kommune Mianarivo natao mpomba ny kandida larana fahatelo zay nihiditra hôpitaly lehibe mihitsy izany olona tratrany ratra nataon'ny herisetra izany ao koa ny filazana kabary ampabe maso fa anaovan'ny faty izy ireo zay mpomba ny kandida larana fahatelo raha vao ohatra ka misy ny fahalaniny ny kandida larana faharoa de lalatiana izany mijoro vavolombelona izahay be ny tanàna fa maro ireo ekipa manohan'ny kandida larana faharoa no rahonany zareo a sy no ampiororony rahonany ihany koa ny mpianatra eny amin'ny oniversité soavinandriny izay zanako Faratsio faroany izay a mifidy any lalatiana fa tsy mifidy ny kandida larana fahatelo tany Mianarivo dia norahonan'ny kandida larana fahatelo mivantana ny tompona ndraiky mpanjakana zay tsy mety manohana azy fa mahalo fatony izy rehefa lany na izao izy efa misoratena ho lany zao azy dia mitohy manao raha matahora sy mampiorooro manerany distrika miaraka amin'ny ekipa mpombazy amin'izao fotoana izao ampitsahivina ihany koa fa efa nangalabato le rangah kandida larana fahatelo io tamin'ny fifidianana ny taona 520 fifidianana solombavam-bahoaka ka izay no tso nananany Faratsio be ny tanàna satria nisy ny fifidianana be ny tanàna tamin'izany ka izy anisan'ny kandida be ny tanàna nangalabato ka tsy nahatanteraka ny tanjona zay nataony satria tratra ny alabato nataony tany matsinjo mampiavana kommune Faratsio ary io fifidianana mpifidy mandritra ny fifidianana io a dia efa fanaony rehefa misy ny fifidianana izy ihany keo efa nylatsakofidiana matetitetika
singanina manokana ny teny vinanonono nandraisao fifidianany solombavamoaka izao zay nahitana fangalaram-bato sy osoka betsaka maro isan-karazana. Tamin'ny komina hafa ihany ko dia teo anelanelan'ny roanjato ka hatramin'ny enjato ny elanelana ka tsy mitombona ny hoe manana roa arivo vato izy amin'ny elanelam-bato any avinanonony zay lazainy fa nahalany azy. Ka noho izany de toerinay amin'ny herinay manontolo ny ankeriny sy ny ambolehetra ary ny atsijay nataony kandida larana fahatelo ka miantso izay ny tompona andraikim-panjakana rehetra sy ny tompona andraikitry ny fifidianana eto amin'ny firenena sy ny tany ny repoblika Madagasikara mba andray andraikitra sy anao fanadiadiana i fotony mba ampamaripotitra sy apotra ny tena marina amin'izay fifidiana solombavamoaka aty amin'ny distrika ny faratsy izahay. Izahay mahalala ny zava-misy ity fotony sy atỳ toerana ka afaka milaza tsy ampiambana fa tsy taratry ny safidim-bahoaka mihitsy ivokatra ininy ekipa nykandida larana fahatelo aparitaka aty amin'ny distrika ny faratsio sy manerana ny Madagasikara io. Ambafisinay fa tsy nisy faneriterena natao taminay be ny tanàna fa tsy hitrapo tanteraka ny nanaovanay izao fanambarana ankitsipoha sy ampitiavana izao. Ary manamafy koa zahay fa tsy nisy ny ramataora na ny tsindribokitra zavatra maro samihafa tamin'ny sefoky tany fa ny tena zavanisy marina no tantaraina nandritra ny zavatra nitranga tamin'izay fifidianana solombavam-bahoaka izahay. Izahay de mba atoky tanteraka ary mino fa andinika akaiky ireo tranga eo anatrehany lalàna manan-kery eto amin'ny tany repoblika Madagasikara manoloana ny fandikan-dalàna rehetra entina eo amin'ny tompona raikitra miaraka amin'ireo mpirofo ny mpitsara ao anatin'ny senia sy ny asese zay miandraikitra mivatana zany fifidianana zany ka afaka anitsy ho amin'ny vokam-pifidianana tena izy sy maneho ny tena safidim-bahoaka marina ato amin'ny distrika ny faratsio ny distrika amin'ny faratsio zay mindrandra fampandrosoana mivantana mandritra izao fitondrana dimy taona ho avy izao. Misaotra tompolahy, misaotra tompoavy avy aminay be ny tanàna sivy ambiralahy ato amin'ny distrika ny faratsio amin'ny kômina sivy. Misaotra tompo. Araka ny zavatra hita tato amin'ny kômina de misy maromaro mihitsy ny kômite numéro 3 no mandray mirotsaka andraikitra misava mihitsy ilay lista io avelany ahafahan'ny olona mandeha miditra any anaty birao mpifidianana. Misy ihany koa mpanohana numéro 3 mandeha moto tonga mitety birao mpifidianana nefa tsy mitondra ny taratasy fanendrenana fahazahoan-dalana hanao an'izany. Amiko aloha zany aminah manokana de efa ho raisiko midika ho ramatahoro zany ka zany ny antony ilazako hoe misy ihany koa ny tsy filaminana. Zay ny fahitako ny fifidianana teto anivon'ny kômina fiinana tsyto tatin'ila zany de misy ny rorombavandralasy ny fampitahorany hoe tandremo fa mahita an'io nareo raha voatra ohatrao zala ampanoana an'i numéro 3 ary tena mireresy mandindi zany tanàna na mitakariva na mareny de manao aketa hoe ahoana lity izy zany misy fandrahonana mihitsy zany ataony zalahy hoe misy azy zany hoe toko tsy mahita zavatra ho tanànao alah raha vo eto tanàna eto misy mikilosilosy zany rehetra zany ny fandrahonan'olona daholy ary pombany numéro 3 moa de satria maherihery sety zany ary tsy mena miteny ka zay tsy mena miteny zay hitanao ihany fa ny olona tasahakely zay mankofotra ny sany sody reto dorany olona matranona ohatra zany. Zay ao amin'ny fikambanana ao anatin'ny fokontany andidian'ny kômina zany tompoko a de tena malahely de tena malahely satria efa ao anatin'ny fijanonana tsy fanaovana propaganda tsony mbola mitety andro zareo mandraparain'ny andro a mitondra kafe siramamy sio menaka zany ny noetiny entina andrebirebena ny olona. Ny olona moa tompoko araka mampavoatra ny olona de amin'ny tsifanana ny 3 arivo ny saraka tsara satriny aza mahita eneo izy mahazo vola 2 arivo ao anatin'izany ko a de mbola efa ao akatoko ny fifidianana de tsy anaina ny olona moto misy moto 2 izy a misakana ny olona any an-dalan-dalana any mizara vola hoe numéro 3 vidiana zay tompoka de malahelo zay tokony ho 50 isanjato ny vato azon'ny lalatiana voatery a tsy maintsy miena ny isam-bato zany ny vokatra misy tompoko ka taraina zahay ary tena malahelo
amin'izany atojay ataon'ny numéro trois izany sotra to amanky batsirana ny tsy fanarahan-dalàna nataon'ny kandida numéro trois sy ny ekipany satria tamin'ny andron'ny fifidianana io a no tonga tany amin'ny fokotany sonerana izy tao amin'ny bureau de vote PP andoarina imily nampirisika ny président ampokotany teo aloha zay efa niala aka ny lisy mpifidianana lengeza teo ivelany teo izay ovaky izy no mamaky azy kanefa izy a sady tsy membre bureau de vote le président teo aloha no tsy délégué nefa de mbola manana fahefana afaka mamaky an'izay olona listry ny olona tonga ifidy eo ka rehefa namaky an'izay izy tonga teo a de zay fatany fa any kandida numéro deux de asay moty fa lazainy fa tsy atao anaty lisy mpifidianana ary zay olona tonga teo de mbola notenenina natao propaganda izy eo amin'ny varavaran'ny bureau mpifidianana hoe nentsika numéro trois ihany ahoana izy mbola afaka hisandoka fahefananao an'izay nefa izy efa sady tsy membre bureau de vote izy a no tsy délégué nefa mbola manao an'izay en plus a mbola manao propagandy ao anatin'ny faritry ny bureau mpifidianana ka tena malahelo mifonay malahelo ay a fa tena tsy fanarahan-dalàna fisandohana fahefana le izy satria efa tsy fahefantsony le izy a fa noho ny fampirisihana izay nataon'ny kandida numéro trois izay tonga teo hoe ataovy a de nataony le izy ramatoa Lalatiana Rakotondrazafy voalazanao teo fa natao hoe nisy ny karazana tsindrya tamin'ireo mpifidy sy tamin'ireo olona eny fotony averika any le fantaniana tany amboalohany hoe raha izy fe zany tsindry zany tsy nareo eo amin'ny fanjakana ve ny afaka tena manao an'izay tsindry zay a noho ny olona avy any ivelany a mpanohatra d'autant plus no nareo indray ny lasa mitaraina mahakasika an'le izy satria manaraka an'le izy a de ohatrany hoe na de atao ary hoe nareo moa nolaza an'le izy hoe lomanina le fraude nareo ihany koa efa mpanao politika mahafantatra tsara hoe inona ny mety zavatra hitranga ao anatin'ny zany fizotrony fifidianana izany ny fanomanana ny délégué anareo a ny partisan anareo rehetrarehetra ve tsy niomana amin'izany zavatra rehetrarehetra tantaraina zany fa le tiakotve iafiana hoe le pression ve tsy tokony avy aminareo no isy kokoa noho ny avy amin'ny mpanohatra za kosa aloha abrahama tsy hoe satria mangalabatona manao zavatra tsy mety ny mpifanandrinako de andehanao an'izay ihany koa satria hoe zay zany le zay le teny anao teo hoe ka tokony avany aminareo fa ry zareo ndre ve no anao an'izay le fanarahamaso ny satsika tsy efa tokony niomana ve ny partizan anareo niomana ve ny délégué-nareo zay le teny anao teo ie tena niomana mihitsy fa zao ny olombelona ihany abrahama rehefa mahita mino amin'nyraviravy eo izy ianao nge azadonoana fa ny ambanivohitra ny abrahama zay le hoe nysaraka tsa telo arivo e rehefa tonga ianao de tambazan'ny olona roa aly le hoe e ty de aza miteny fotsiny ianao délégué o anaty brao fantatsambatao nisy an'izy zany e tena nisy zany de ndao atao hoe izay le teny ko hoe naifa ve zany zay satria tokony mbananao an'izay koa ve zany zay de za miteny tsia tsy anao an'izay mihitsy hoe tsy hoe satria nangalatra ny hafa de angalatra koa ianao tsy hoe ny satria nanao alabato ny hafa de anao alabato koa ianao tsy hoe satria nanao ny tsara-dalàna ny hafa de nanao tsara-dalàna ihany koa ianao ny pression no tenenao hoe ko maninona tsy avy aminareo zany de zay le averiko apetraka le fantaniana satria nanao pression zany zahay de ry zareo de andehanao pression koa za tsia tsy naturako zany tsy fombako zany abrahama tsy ho iza mihitsy zany no hitanao hoe andehanao tsindry andehanao raha matahory andehanao hoe fandrahonana fa ny azadininao ny abrahama de ty ny candidara milson nomenjana ary a efa fandimina zay ny latsaka hofidiny efatra solombavam-bahoaka ray a be ny tanàna tsara ho fantatra angamba hoe iza aloha io olona io satria zay mamaly an'izay fantaninao zay fa maninona izy manao an'izany rehetrarehetra zany io olona io a de efa tratra tamina fangalaram-bato a tamin'ny taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo zay ny nilatsaka be ny tanàna tao Faratsio izy tamin'izay fotoanaizay zay ny antony nahafoana ny fifidiananay tany Faratsio tamin'ny 2019 a satria tratra nanao alabato io aloha tany amina fokontany antsony hoe matsinjo mampiavana ao Faratsio ao de rehefa tratra io olo io zany a de voate tena io mode opératoire nataony tamin'izao io nataony hoe mividy olona sy ny sisa kafe siramamy ena fefany ohatran'izany de mifoana ny tribunal administratif ny fifidiananay zany efa fantatra zany le olona efa tao alohan'izay koa izy nalatsaka inefatra abrahama tsara ny tenenako an'izay latsaka inefatra izy tao anatin'izay rehetrazay dikan'izay zany efa hainy le terrain dikan'izay zany efa hainy ny fomba hoe ti atao raha matahora satria tambany vohitra ny olona ti ampitahorina ary tena nisy zany
iantsika tamin'ny témoignage-na taony ben tanàna teo hatramina fitondram-panjaka hatramina tompona ndraiky mpanjakana nge dia ataony hoe zany tsy maintsy olonany ny alabatsy ataony zany fa dia ahitany lahy ny azo an'lahy rehefa zany lahy eo mpianatry ny oniversité dia menasena ndray aman-dreny hoe e nareo a fantatro nareo fa manohana ny lalatiana satria eny mandeha campagne manao fampelezan-kevitra manao porte-à-porte ny lalatiana iny dia tandremo fa ny zanakareo fantatro amin'ny oniversité any Soavina Andriana satria mpampianatra amin'ny oniversité any Soavina Andriana le olona dia hoe aha reny tratrana menasy ohatra zany le olona ny any ambany vohitra le fiarahamonina ny ambany vohitra tadidio tsara fa tsy mitovy amin'ny aty amintsika mora kely zany ary ny azadonoana dia ity efa fantatra le olona fa mpanao herisetra mpanao herisetra le olona satria tamin'ny pré-campagne ary zao tena isorako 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 zareo Abrahama satria nanao fanambanana zareo hoe misy komite miaro ny safidim-bahoaka hoany fa tsy tonga saina zareo hoe nanao aveu tao anatin'ilay fanambarana io dia niteny izy hoe eny e nisy loha ny herisetra fa efa talohan'ny campagne zany fa tsy nandritra ny campagne aiza ianao no andeha hiavoe hiaiky fa nanao herisetra tokoa zany tao anatin'izay talohan'ny campagne tokoa zay marina zany nisy aitrano ary tena ny mpomba ny candidat numéro 3 no nanao an'izany aitrano zany teny tango a fokontany anankiray ao amin'ny commune faratsio ao dia mbola nisy ihany koa nandritra ny fampelezan-kevitra fa tsy marina zany tenen'izany nandritra ny fampelezan-kevitra dia nisy olona nidaroany zareo tany amiandrarivo tany naratra be moa le olondehibe 20 taona Abrahama nentina tany Antsirabe ny tsapona mbola zany ny antoka ny fitsaponan'izany olona izany a tena nampalailo io satria vomafy teto amin'ny masoarany zany toy ihany koa ny hoe tao anatiny fampelezan-kevitra indray mbola nanoverina nanao campagne tany adango nanao mitinina tany adango a dia niariva nanaovako mitinina dia nisy tranona mpombanay indray may fantany zany hoe ary tena olona tena hoe hitany hoe manohana na karakara mitinako tao adango dia nisy may indray ny tranony ny arivan'ny sabotsy 25 May a izay nanaovako nikarakarako etsika iragasy lehibe tao faratsio a dia niarivana iny andeha ody avy nanatrika ny mitininako io zany satria sady misy mitinina ny soefokotany ny dango a dia daroan'ny zalako folaka ny tanany zany hoe tena tao anatin'izay efa fantatra fa mpanao herisetra za zao vao mahita voandroany ndray sa fa omaly iny dia manao antso indray zareo hoe andoranga tonga dia anaovana fitsaram-bahoaka daholo ny tranondreo alen isaky ny lavatranony ihany ny tranondreo TGV rehetra ao faratsio ireo zay manohana ny lalatiana rehetra zany any le fampitahorana sy fandrahonana ataon'izy ireo ary tena matahotra ny olona miaina n'izany zavatra izany za tena teteny anao fotsiny Abrahama hoe ny fantaniana tiako apetraka dia ity le olona ve ny latsaka indimy Abrahama tsy nandresy mihitsy a anytompoko lahy papasolo mialatsiny ako tamin'izany fotoana izany tao anatin'izay fotoana izay nefa izy a tsy hoe nanao nininina ka tena hoe lasa tsy tia ny vahoaka mihitsy izy nefatra sesy dia lasa tia ny vahoaka be mihitsy tsy a mifanohitra tamin'izay aza ny zavatra nataony a mangalatra tanin'olona izy Abrahama nangalatra courant an-jirama izy misy prouve zany misy archivan'izany eo amin'ny orinasa jirama nangalatra courant an-jirama izy tamin'ny septembre 2018 migadra mihitsy moa la contrôleur kasika an'izany raharaha zany misy ane zany fa tsy hoe mamory ny lalatiana le alatra tany a antapitoko antanety be sy amboatsimona analakely nisy tany lehibe an'olona nangalariny teo asika alefa le fijoroana vavolombelona raha sitraka ao Abrahama dia tena ataontsika hoe misy zany barofo ataony zany olona zany misoloky tanin'olona ta vavolombelony tiray aman-dreny ity zay mahana tany tamin'ny fokotany tanety be zay eo atsimona tapitoko zay nanany ara-dalàna taratasy ara-dalàna zay namidiny tamin'ny olona teto ambato fotsikely faratsio dia rehefa vita ny fanarany a dia afaka telo volana tataoriana dia nisy olona presy kombakomba milo ny lasa fa tompony tany dia nanao fanikina ara-batro indray izy a ary novainy ny taratany ny fomba filazany any anaratany a zay nanakany isonyny tena président dia nandreny zany tiray aman-dreny ity dia nanatina mily ary lazay mily fa hoe ianao tsy tompony tany fampisantoka fa zao no tena tompony tany dia ozy mily hoe izay ray amintsika laomonina eto fa tsy maintsy laomonina eto anao satria ianao tsy tompony tany ary amin'izao fotoana koa zao mbola tsy vitan'izany a fa mbola misy hafa ihany keo zay tany ety ambony tsimina analakely a zay mbola sorokendry mily keo amin'izao fotoana zao ka noho izany a dia mba mangataka aminareo tompo fahefana mahefo zay a fa tena tratra tsindravilena ny ray aman-dreny anatanety be
tsy resahako tsony ihany koa ny hoe izy moa mpiseraompy miaraka amin'ny rahalany efa tratra miresaka zavatra tsy mazava amin'izany resaka alatrombo zany foana izy ny rahalany ao anatiny zany resaka rehetrarehetra izany zany hoe raha tena hoe miasa ho an'ny vahoaka izy dia nanaiky aho hoe e tsy mitovy kosa aloha ny résultat tamin'ny 2019 a izay tsy nisy afa-tsy 12,000 voix 13,000 voix ny vato azony tamin'izany fotoana zany dia tampoka izy dia azo 22,000 voix nefa vao mainka aza zava-dozany nataony zany zavatra ny ange la teneniko any Abrahama hoe azo asiana adevitra zany en pleine campagne nisy an'izany herisetra rehetrarehetra zany ny zavatra nitranga tany amin'nyandrarivo sy ny sisa sy ny sisa ary eto a ti amaly an'izay raha setrakao Abrahama satria zay manko ny zavatra naelindry zareo hoe ah lalatiana nanafatra mercenaire be dabe avany a le rajo indrindrindrindra satria lasa be dabe le rajo ao amin'ny distrika ny faratsio ianao isan'ny voatonotonona ao mankasika an'izany hoe misy miaramila ohatra vonaisany voalaza tao anatin'ireny ny ramatoa lalatiana eto ny manararoatra mamaly an'la resaka hoe ah nisy mercenaire nisy mpitany filaminana be dabe na faran'ny lalatiana ony tamin'ny andro ny fifidianana andriamatoa marika ravalomanana mihitsy no nyteny an'izay tamin'ny hainao manjery dia tena gagako satria izao nge abrahama noho ny herisetra maro zay voatanisantsika teo nataon'ireo mpomban'ny kandida sy ny kandidat amin'iny fotoana iny a dia za tenako kosa aloha ny antsony tompona ndraiky mpanjakana tany antoerana sy tany amin'ny faritra vakinakaratra hoe vonjeo izahay mba mangataka izahay fanamafisana ny fitandrona ny filaminana aty aminay satria tena be loatra ny herisetra ny rahombava ny raha matahora izay ataon'ny kandida izay mpifanandrana tsy fantatro izay hoe misy miaramila be dia be isan'ny miaramila be dia be sy ny sisa tany fa za kosa dia miteny hoe ary antsoroako zato isan-jato zany tsy mamenatra miteny an'izany hoe nangataka renfort koa ny amin'izay resaka fitandrona ny filaminana izay fa eo ara nge magaga Abrahama satria nomeny zareo tsiny ihany koa hoe misy rajo be dabe dia lazainy zareo fa reo mpitandro filaminana izay tanyna ny mpiasampanjakana izay tano no nanao an'io rajo be dabe io tsy fantatro tsara aloha izay tena fandehany izany satria izao za nahazo tatitra ny tamin'iny fotoana iny hoe izay olona rehetra ivelany tao anatin'ny lisy fifidianana izay tokony rano voalazany lalàna dia manana droit amin'izay hoe mifidy izay a anaovana rajo zany dia ny sakanany pomba ny kandida numéro 3 tsy afaka hifidy daholo ka contradictoire ihany zany hoe anao nanakana an'la olona tamin'iny fotoana nanaovana ny fifidianana iny tsy avelanao fidy daholo ny olona rehetra zay nanana nefa ordre de mission nanana nefa an'izay fahazamondalana araka ny voalaza ny lalàna manan-kery zay fa tsy navelan' zareo ny fidy contradictoire zany hoe zareo tsy namela ny fidy dia zareo indray no mitabataba amin'izao fotoana izao hoe rajo hoe lalatiana daholo nampifidy andreo olo reo nefa zareo ihany nanakana andreo olo reo tsy fidy non satria izao abraham avaliko vetivety aloha le zavatra nyteneniko teo za manokana tena ijoroko zany ary tsy mamenatra mihitsy zany assumeko ray manontolo mihitsy hoe za dia nangataka tamin'ny tompona andraikitra tao faratsio na ny lehibe any distrika zany lehibe any distrika moa zany na ny prefeta ny etserabe hoe zafaty tompoko tena mafy be ny herisetra taon'ny kandida mpifaninana zay ny tany saiko toy izay akoatra ny rahombava akoatra ny raha matahora sy ny sisa zany ka raha mba sitrakareo mafiso ny fitandrona ny filaminana aty aminay tena isaorako ny mpitandro filaminana satria tena nisy ny fanamafisana an'izay fitandrona ny filaminana izay fa ny zavatra nisany abrahama zareo délegué an'zareo ny angeny nanakana nreo olo reo tsy fidy nefa ao anatin'ny code électoral ny azafady ao anatin'ny lalàna fehizoro mifehany fifidianana io ka milaza mazava hoe afaka mifidy ny mpitandro filaminana ao mission any amin'ireny toerana ireny fa ry zareo ny tsy namela ny fidy zahara mbola ny antsony sioniny amin'ny tany fa ozany sioni hoe avy alao amin'izao zany dia navela tamin'izao zany ka maninona ny lazay ry zareo ihany nanakana lala tsy fidy nefa zao ndray zareo milaza fa nanao rajo ndray lalatiana dia nalefany fidy daholo ndray reo olo reo di zay nge le teneniko anao hoe en fait ny zavatra rehetrarehetra ataona iny zany dia hiampangana izy ireo ah zay zany ny tena marina ao anatiny ary zay natonga ny teny efa voahombana any io abrahama ny tenenako anao an'izany dia izao ahoana moa abrahama ny distrika kely ny faratsio ity dia ny filoha teo aloha marika rahavalo manana mihitsy ny siretom-pikambana amin'ny firaisankiny reto nandeha nytotana tany faratsio tena nomanina ary tamin'izany fotoana izany za afaka milaza anareo afaka manazavan'izany tsorovavombelana izany daholo ny ndrehetrarehetra tao faratsio a na farana sprinter firy ny tonga taminay tao faratsio tamin'iny fotoana nandalovany marika rahavalomanany pour une heure deux heures aveny janonany tao dia tena nanaovana mobilisation général nentina daholo efa ny atsirabe any ny olona
sy ny manodidina zany mazava ho azy fa ny zavatra tiana naseho Abrahama dia hoe vahoaka be no nanoana ny candida numéro 3 tao afaratsio ka raha tsy lany amin'io izy dia alabato zany. Zay le teneniko any Abrahama hoe efa nomanina io, efa nomanina ny antony dia izao, dia ny zavatra fohizin'ry zareo raha vao tsy lany ny candida tsika ty afaratsio dia atianao tompoka ny hetsi-bahoaka. Tsika tsy maintsy manongana ny fanjakana io na en plein meeting zany ny candida numéro 3 ka zany ny zavatra nyteneniny e. Zay rahalany eo dia anongam-panjakana, tsy maintsy ahongany ity fanjakana ity. Zany zany ny zavatra nisy mazava ho azy. I candida Ramilson Menjanarany tamin'ny voalohany somary lamindamina timida zany ny fampelezan-kevitra zay nataony fa tampoka teo hitanyry firaisakina zany hoe hitany filoha teo aloha sy ny opposition amin'izay hoe any ny amelezana n'ity fitondrana ity dia natotina tao faratsio daholo ny hery rehetra. Aizany ananan'olona hoe tena vola be hozaraina anatina bureau de vote firy ao afaratsio zany ao distrika amin'nyfaratsio zany fa efa niomana izy tao anatin'izany rehetrarehetra izany Abrahama. Ary zay no mahatonga amin'ny tenanao hoe le zavatra nge tsy hoe kisendrasendra zany ary tsy hoe fa maninona no ity candida kely ty ve ti anao an'izao fa io a c'est toute une entreprise zany hoe tena fikarakarana ny ainga fa tia tananarivo. Aiza ianao nahitan'izany hoe na ny diaspora an'zareo mpanao anazy avy any an-dafy arange ka tonga taminay tany afaratsio Abrahama itenenako anao hoe tena natotonyzareo tao ny herin'ny ray manontolo fa zahay eto te hiteny hoe tsy maninona zany Abrahama, tsy maninona zany za natoky tanteraka ary mbola matoky tanteraka ny tanjaka izay nananako sy nanana nyity fitondram-panjakana ity. Azadonoana fa tamin'ny présidentiel nge nandresy andre matoa filohan'ny rajoelina tao afaratsio hoe tamin'ny distrika ray manontolo hoe zany hoe matoky tsara fa tokony ny vokam-pifidianana sy ny fahitana taratra ny olona any ambanivohitra hoe mifidy izy ny olona miaraka amin'ny fitondram-panjakana satria io ny fantany fahitondra fampandrosoana ho azy a zay le hoe natoky a fa tsy tokony io ny vokatra zay nitranga zany fa tsy manino io izy io dia andao hiadytsika hitadiny marina. So dia natoky tena loatra ary ianareo a tamin'izay hoe timida kely le fampirezan-kevitra tany amin'ny voalohany nefa nazana zany tantaraina teo ihany koa ifantatra hoe iza le mpifaninana taminareo tsy tokony doublé ihany ve le vigilance ao anatin'izany rehetrarehetra zany Ramatoa Lalatiana Rakotona Zafy? Averiko ihany Abrahama hoe tsy ho izaha Lalatiana mihitsy no andeha tena mialatsiana tsy ho izaha zany ny discrédité an'ny CENI na ny SED na ny CEC na ny CER ka hiteny hoe ah tsy mazava io rafitra nataonareo io a za tsy hanao an'izany mihitsy, tsy handray an'izany discours na langage ny opposition zany mihitsy ahy e, tsy hanao an'izany efa za tena hoe matoky anareo a entin'ny fahitsiana tsy izaha mihitsy nandeha teny anareo hoe tsy mazava zany organisation anareo zany. Zay zany ny zavatra apetrako ary insisteko zay mialatsiana n'iza n'iza any metsiny hoe naifinareo dia ozy izy ah hoe azafady tompoko ahoana moa zany ny tenenana anay hoe naifa satria zany zay natoky an'la rafitra mipetraka ve natoky an'la rafitra mipetraka dia nefa ntsika miteny hoe andeha mangarahara la fifidianana dia tsika zany miteny hoe ny diskorotsika zany miteny hoe ndao fa andeha mangarahara ny fifidianana fa etsakilany zany dia tsika ihany no miteny hoe ndao rangaha fa satria misy alabaty tsika ihany zany mametraka doty mametraka fisalasalana amin'ilay rafitra izay niverintsika. Za nge ao anaty fitondram-panjakana Abrahama tao anaty fitondram-panjakana fa tsy ao anatiny tsony moa za tao anatin'ny fitondram-panjakana ny ataontsika hoe décret didim-panjakana sy ny rafitra mametraka an'ireo olo ireo anisan'ny nafantatra tsara ny fizotrany zany hoe tokony garantirany zany hoe élection transparente zany crédible izany fiable izany tsy ho zah mihitsy zany fa ny zavatra misy dia misy corruption tao voavidy ny olona mikarakarany zany tany anivo ny raha tsy mangaika samihafa tany dia io ny zavatra mitranga. Zay zany zavatra misy raha ohatra ny fitantaranareo anazy a ny atao hoe contexte global sy ny contexte national ihany koa ny raha nahita reny tranga tany Tsiombe ireny ohatra nisy ny fandoroana ny reny toerana ireny tao tsy mandidiko mola tsy fantatra moa zany na accidentel izy inona na tena nisy ninena nandoro mihitsy a ho anareo manokana inona zany ny recours hoentinareo sy ho ataonareo a manoloana ny ambaranareo fa fraude électorale? Za aloha Abrahama dia apetraka eto mihitsy a manameloka ny herisetra amin'ny heriko rehetra ninina endrika zany herisetra zany na herisetra ambavy zany na herisetra ara-materialy zany a dia tena melohako hoe herisetra ara-batana zany tsy ho azoko ekena mihitsy hoe misy fandoroana bureau de vote sy fa birao fandatsam-batana ny birao an'ny SRMV tahaka ny tany
tany tany tsiombe na tany tsiromandidy any koa ny tsy mazava izany rehetra rehetra izany izany tsy ho izany mihitsy sanatry ambava amin'ny teny nitarika ny mpombanao an'izany sasany tsy hanao ohatra ny ataon'ny kandida mpifanandrina amiko mihitsy hoe andao hitarika zareo ange ny androny alakamisy iny raha tsy diso a dia efa saika hitarika olona hidina an-dalambe zareo e so ihany no fanandray andraikitra mpitandro filaminana zasany tsy hanao barofo tahaka an'izany mihitsy fa zao ampiasaiko ny fahefana sy ny zo omeny lalànahy dia ny zavatra ataoko a dia manangona mpirofo rehetra voangoko mpirofo rehetra netiko tany anivo ny SRMV isaorako ny SRMV nanao ny observation mifanaraka tamin'izany a ny SRMV nge tsy afaka manovana mahita ry izy hoe tsy normal ty e fa alefany any amin'ny seni ny seni koa manisan'ny vatony tsy afaka manova koa izy fa alefany ray a any amin'ny asesena ny fitsarana avo momba lalam-panorenany fa any amin'ny asese amin'izay mandinika daholo a na ny observation ny seni na ny observation ny SRMV na ny profy opela tanany na ny ataontsika hoe na moa zany sur dossier zany ny antotantaratasy zay aroso eo anoloany zany sy ny fandehany zay isambato samihafa izay ary eto a somary gaga ihany moa za abrahama fa nanao revirement tampoko zany ny mpomba ny kandida mpifanandrina amiko tamin'ny voalohany na herisetra be anao an'izao inona ny zavatra tsy nytenena momba ny seni misy article 208 zay ao anatin'ny lorgère ao anatin'ny loi fa ao anatin'ny loi organique portant régime général des élections et des référendums article 208 io article 208 io miteny abrahama hoe tandremy fa miankorira disqualification ianao raha ohatra ka dia miteny antony eo izy fa anisan'ny antony miteraka disqualification ny fanaratsinao ny rafitra mikarakara ny fifidianana tendant à discréditer zany hoe hanana ny olona hampiditra ao anatin'ny lohan'ny olona fisalasalana mikasika ny fomba anaovany an'izany gagabe a hoe resaka rajo ny teneny hoe tsy mazava ny fomba fanisambatin'ny seni dia zay daholo ny teneny teo aloha tampoka teo amin'izay tsara fanaza reo mety ny ataon'ny seni mety ny ataon'ny SRMV metiny satria zay le teneniko anao hoe nahita zareo hoe tsy io stratégie misetrasetra miaviavy manopa feno fankalana izay aheliny ao anatin'ny tambazotra io mihitsy a sy ny zavatra ataony any an-kianja no andeha ampiovana izay marina izay fa ny marina marina foana ihany ary faliarevana ampiasain' zareo le fomba fiteniko hoe tsy misy fankalana mandresy fitiavana zany ary tena zay ny fitiavany iny lehibe indrindra raha mbola fankalana no entinao stratégie dia tsy tafavoaky ary zay ny ana ny tiako tenenina abrahama hoe gaga be mihitsy hoe tena totoafo la angaretona fankalana tena hoe fanevatevana fanambaniana ataony zareo za miteny hoe tsy manova ninininy zany tsy manova ninininy fa marina marina foana ary io marina io tsy maintsy potra foana abrahama na manahoana na manahoana dia ozy aho hoe matokytsika ny vomira maleo tena mikarakara ny fifidiana tsy iza mihitsy no andeha sanatria anao zavatra discrédité an'izany rafitra izany zay ny tsy hitenenako mihitsy satria anao nyteny hoe karaha tokony mba nisy vigilance nareo tokony nareo atao anaty fanjakana tsia tsy teny an'izany mihitsy fa za tokony matoky an'ireo rafitra karakara ny fifidianana ireo ary matoky ny fitsarana avy nylalam-panorenana ihany koa fa olona mitady an'izay ampandrosoana ny firenena daholo olona tia tanyrazana daholo olona mitady fampandrosoana daholo tsy sanatria vava miteny zany hoe olona efa ataoko hoe ary zay ny ametrako olona efa fantatra ny pasehan'izany olona zany zavatra nataony zany olona zany tamina resaka fifidiana fantatra ny barofo ataon'la olo io teotsika vo nahely fijoroana vavolombelona fangalarana tany resaka jiramana resahako teo resaka alatro misisisy dia zany olona zany ve no atao nomendrika ho atao sorombavam-bahoaka ve zany olo zany dia mbola ho ampandaniana amin'ny alatra ihany koa ve dia hoekenao fomba fanao ve zany mialabato azahoana fahefana mialatsiny tompoko apetrako zany fantaniana zany ary isariako ny sainy rehetra rehefa ozy moa anareo hoe zay noho izy dia akory ataoko a tsy olana mihitsy zany rehefa otsika aka aloha ny alabato no instituenao règle fa nareo naifa nareo tsy vigilant a dia aloha ny alabato no asaina mandresy a dia aloha ny olona ohatran'izany ho lasa solombavam-bahoaka ny vahoaka amin'ny faratsio dia ataoko hoe zay ve zany nomendrika anay dia akory moa atao fa dia mipetraka fa za kosa miady hatramin'ny farany a raha mbola nomeny lalàna ny zany fahefana izany ary iady araky ny lalàna fa tsy araky la elin' zareo hitady lalana ny ambanin'ny tany tsy atompoko lalànany a ary zany nge juriste abrahamy fantatro tsara ny lanjan'izany lalàna zany a amin'ny fandrindrana ny fiarahamonina tsy za mihitsy zany no andeha andika an'izany ary tsy hoe satria enjehana ankalaina atao an'izao a dia andeha hiala amin'izany voalazany lalàna izany a za ny ady ho an'ny fanajana ny lalàna foana hatramin'izay hatramin'izay tsy ho izao mihitsy any andeha hiala amin'izany
Anisan'ny irairainao foana ny hoe nouvelle pratique politique tsisy ny izany zavatra rehetrarehetra izany andareo ihany koa dia anisan'ny mitaiza tanora ao anatin'ny antoko freedom ny culture politique sy ny culture démocratique dia anisany ny fanekena ny resy rehefa resy ao anatin'izay fifidianana izay ianao manokana ve anaiky resy raha ohatra ka tena izay ary no avoaka rehefa tapitra ny recours rehetrarehetra izay avelan'ny lalàna anananao Sarisy latra fa ho hitany raha ohatra ka mitsara-pahitsiana, mitsara dans la droiture, dans le droit, izany hoe fanaraka amin'ny voalazan'ny lalam-pandrenana, fanaraka amin'ny voalazan'ny lalàna, fanaraka amin'ny voalazan'ny didim' an-dalàna, ary fanaraka amin'ny pratique saine, demokratika izay atao eto amin'ny firenena. Sarisy latra fa tokony ho hitany fitsarana avy amin'ny lalam-pandrenana izany zavatra rehetra entina izany. Za tsy namorona prof tsy hoe zavatra bidon no hoetiko fa zavatra tena en béton izany hoe prof tena no amafisina nazahoana témoignage signature-n'ny olona authentifie nentina tany amin'ny huissier nentina no enregistrena tany amin'ny centre fiscal nangatahana atao mihitsy aza hoe fanadiadiana ifotiny nataona mpitandro filaminana fa tsy za akory aza nanao an'izany satria raha za manko nanao an'izany dia eny ake fa namboamboarinao fa aleo ataony mpitandro filaminana dia hita eo zany rehetra profo entiko izany tena maharesy lahatra fa tsy tokony ho izay ny zavatra misy dia miaraka mahita eo tsika abrahama ao anatin'izay miaraka mijery eo tsika dia izay ilay teneniko hoe miaraka mametraka fanontaniana koa tsika firenena tahaka ninona no tiatsika atsangana eto amin'ity firenena ity omentsika va tsy nenarera ny abrahamy fa reo olona rehetra viktima na alabaty tao anatin'ity fifidianana ity dia apetrako ny fanontaniana aza mijery any lalatiana akory tsy lalatiana mihitsy ny tokony atao problema fa manerana ny madagasikara firenena inona ny tiatsika atsangana eto firenena anjakan'ny olona lany amin'ny alabaty sy amin'ny alatra ve sa firenena mandeha ampahitsiana sy mandeha ao anatin'ny fahamarinana Ya, mamarana ny fandarantsika ramatoa lalatiana raha koa tena zafy nefa mba tiako apetraka aminao ny fanontaniana satria betsaka ihany moa izany ny resaka ny atao hoe fiainanao manokana tao anatin'ireny tsy dia nahitana tsy nahinoana valiteny firy ianao tao anatin'ireny fitondrahana ny fiainanao tao anatin'ny tambazotra tserasera ireny inona nahatonga anao hoe tsy dia namaly an'ireny fanamariana resitra koa misy zatra kely apiako rehefa avy eo mikasika an'ilay resaka fifidianana tsy naposiko mialoha resaka an'izay fa mbola nisy zatra kely saika apiako ilay resaka fifidianana fa ho apiako rehefa avy eo fa tonga dia valiako ny fanontaninao hoe ninitsy ny resaka an'izany mihitsy ahako marina mihitsy ny teninao hoe tena nisy fotoana tena nykororoany olona rehetrarehetra tamin'ny tambazotra tserasera sosialy mihitsy ny fiainany tena manokany amin'ny teny vahiny moa de hoe c'est le risque à prendre rehefa vehivavy ianao a manao politika ianao a dia ny zavatra mitranga aloha tsy maintsy misy misogynie foana tsy tia vehivavy amin'ny ankapobeny manao politika izany tsy zarena miainana io a manerana an'izao tontolo izao raha mamaky boky ianao abrahama témoignagen'ny Ségolène Royal témoignagen'ny reny hoe Rachida Dati Marlène Schiappa na io Kamala Harris any États-Unis io ara rehefa manao politika ny vehivavy dia ohatran'io foana misy misogynie lazaina fa sipan'ny lalatiana daholo ty olona rehetrarehetra mifanerasera raha tsika izy anao zao miaraka amin'ny sakafo abrahama raha pitsoka misy mahasoary dia sipako indray abrahama ohatran'izay le izy zay tena sipan'ny lalatiana daholo satria izany le fomba naratsiana zany ohatrany hoe mialatsiana hoe mpivaro tena mihitsy olona io ohatran'izao mihitsy olo izany ny fomba hidiscreditena ny vehivavy a rehefa tsy resy a amina resaka hevitra izay no mahatonga na ny teny satria na ny olona akaiky ahy na ny olona atao hoe namako na ny fianakaviana ny havana zay nafantatra ny zavatra ny ainako dia nyteny hoe maninonaka ianao raha mamaly fa dia tena vetavetain'olona tena ataon'olona tena ohatrany hoe kororoan'olona tevatevaina zany ny fiainanao mombanao manokana tena lay imaginao mihiny dia hoy aho hoe tsy fomba nitezana ahy zany tsy fomba nitezana zany abrahama ezana izy efa hoe fiainana manokany sady izao na misinina na misina abrahama ty tena mba tiako teneny ity na misinina na misina tsy olona niaraka niaina taminao nandritra ny taona maro nininona tsy fankazahoana nininona tsy fanaraha nandeha ho alanao baraka tsy koroanao any amin'ny tambatsotra ataonao antisyity tsy anao an'izany a abrahama tsy hidina tsy rehefarehefa ohatra izany ah e tsy rehefarehefa ohatra izany a dia avelo ianao aloto eo izany dia tsy maninona fa avelo aloto eo e tsy maninona izany tsy ny olona
tsy niza na iza na iza niena nzavatra nienako fa izay ihany niena nzavatra nienako tao dia mafantatra ny zavatra nienako tao mafantatra ny souffrance ny fijaliana sy ny sisa izay niena fa na izany ara tsy andeha tabataba mihitsy ahako andeha teny an'izany aveloa ah dia aveloa enjehan'olona dia aveloa maloto any tsy olana izany za izay le misy hiry izay abrahama hoe tsy izay lazain'ny olona e fa izay lazain'andriamanitra dia izay ah tsy izay lazain'ny olona tsy izay tenitenen'olona loa tsy hoe satria ny tenen'olonan'izao a dia izay ah zaho mahafantatra madio ny heritrretro zaho mahafantatra amin'izao ntsika miteny izao any abrahama ty ve dia tsy nahagaga anareo abrahama hoe nisy tony nge efa nisy ny voaka la orona mpeo fa nkasosoaka nambo zavatra tsy nazava mihiny tampoka eo a nazava be amin'izao fotoana izao nefa mazana be natao intelligence artificielle abraham ny fanovana feo zany ny trois fois rien amin'izao fotoana izao dia vitanao fanova enayanao io raha vitan'olona mampiteny zavatra tsy nytenenao misy zany any anatin'ny fivoaran'ny teknôlojia izay nyteneniko hoe za tsy mba hamaly an'izany mihitsy narovina narovina fa avelao foana amin'izao ataon'ny olona maloto a ataon'ny olona takan'izao sy takan'izao akuzen'ny olona mpamono olona tsy maninina zany e tsy maninina zany raha namon' olona hitan'ny fitsarana hoe namon' olona dia nenjehanarak'izay fa zao fotsiny nyteniniko abrahama hoe avelao any andriamanitra io mahita ny zavatra rehetrarehetra io andriamanitra io tsy mitsara tsy mijery miakatra io fa mijery midina ary fantany ny zavatra nitsy tao zay fotsiny mba tiako tenenina tamin'ny fa tena tsy maniriny hamaly an'ilay izy mihitsy zany abrahama tsy maniriny tsy maniriny resaka amin'izany hoe satria ajaiko foana la olona izay miaraka niaina tamiko teo a na misinina na misinina ao anatiny izay mety hoe tsy fifankazahoana avelo koa ny amin'iny abrahama fa tsy te hivalapatra betsaka amin'ilay izy fa raha sitrako hoe verenako kely vetivety la resaka fifidianana satria ianao moa ny teny tamiko hoe ianao ve izay ny pratike politika tokoa izay ny fomba atao hoe ara-demokratika zany ho anany toko politika ary izay tokoa izay ao anatin'ny antoko freedom anisan'ny voian'izany foana anisany hoe mitaizan'ny tanora zany mba hanana fomba fanao ara-politika vaovao renouvellement de la classe politika fanavaozana ny mpanao politika zany hoe tsy zahay indray tokoa zany no andeha sanatria anao volano arina ka hoe andeha anohitra ny zavatra teneninay fa na izany anaty izany kosa rehefa jerena ny lalàna zany jerena ihany koa ny tontolo manodidina ny resaka droana ny resaka resaka fitsarana zany dia nisy jurisprudence izay voatsela kory fa tamin'ny fifidianana filoham-pirenena farany teo a tamin'ny décembre 2023 zany dia nisy tao anatin'ny arena ny didim-pitsarana namoaka ny valim-pifidianana ofisialy izay nataon'ny fitsarana avy mbola lalam-panorenana dia voaporofo mazava azo jerena ao anatin'ny sitiny HCC zany a ao anatin'ny tranokalan'ny HCC zany a voaporofo mazava tamin'izay hoe nisy fifidianana mpifidy tany am-panihy dia nofoanana daholo a tamina bureau de vote maro tao am-pani tao zany a rehefa hoe ny député idéalson mialatsiny moa mitonina azy a fa tena ao anatin'ny sitiny HCC zany a voatonao mihitsy ny anarany a nizara vola tamina ray aman-dreny dia la ray aman-dreny ndray mizara vola mpifidy a ividianana ny safidiny zareo zany dia voaporofo izay dia nofoana ny fitsarana avy mbola lalam-panorenana ireo vokatra azo ny candidat sy hitendrandrena solinaiko a tamin'ny bureau de vote maromaro a tany am-pani tany dia ohatran'izay ihany koa nisy bulletin non plié zany hoe nisy bileta zany hita hoe tonga dia nasiana ny marika ho an'andriamatoa sy hitendrandrena solonaiko a dia nefa hita hoe tsy ara-dalàna dia mifoana ny fitsarana avy mlalam-pandrinana ihany koa nefa izahay a sady manana témoignagena resaka corruption la fividianana vato a manana témoignagena bulletin précoché a hoe le nitantaraiko anao teo atakalo ray alina riary na 10000 riary ny bulletin vierge avao anaty bureau fandatsam-bato a fa ianao mitondra bulletin efa vita marika mialoha tany amin'ny candidat tany na mpanohana ny candidat tena mahavoakitikitika an'le fahamarina ny latsabato le véracité sy ny sincérité du vote zany le hoe tokony mampadio mampangarahara an'le vote zany dia izay nyteneniko hoe za kosa aloha rany zavatra hitako rehetra ampelatanako dia tsisy antony mihitsy a tsy tokony hanitsinana izay voka-pifidianana izay araky ny tokony ho izy a araky ny lalàna manan-kery izay zany no mahatonga amin'nyteny hoe hiady ary tena hiady fa araky ny lalàna resy lahatra raha ny profy eo ampelatanana tsy karazana préparé opinion ihany ve lalatiana raha kotona zafo hoe mety iovy io valim-pifidianana nonon tsy anjarako manao an'izany fa za miteny anao fotsiny hoe ny jurisprudence miteny anao hoe miprofy eo ampelatanana miteny anao hoe ny fahitana ny zavatra rehetrarehetra tany ny témoignage misy ny sisa dia za miteny hoe avelao hitsara mpahitsina ny fitsarana avy mbola lalam-panorenana e avelao tsy asiana ry zareo ny tena mandraoandraoana manao dotandrika hoe tandremo ataon'izao efa dia ho ataonay an'izao avelo ry zareo hitsara mpahitsiny tsy tokony anjarantsika mihitsy ny manao an'izany fa za resy lahatra amin'ny zavatra hitako teo ampelatanako
Energy amarana fantarantsika ny afatra farana ny mpitsiry antsika. Ho antsika izay mpitsiry any, indrindra tsika vahoaka ny distrika ny Faratsio, tena hitako ny ranomasonareo, ny akivianareo, ny alahelonareo, vokatry ny zavatra nisy tamin'izay hoe vokam-pifidianana izay a, rehefa ny rahantsika rehetra nahita, ny alatra, ny osika, ny kolikoly be vata nandritra n'izany fifidianana izany. Fa zao fotsiny anafarako antsika izao a, manana fitoniana, manana fitokisana, ny marina tsy mba maty. Izay izany ny zavatra teneniko antsika ary izao. Sambatra izay enjehana, sambatra izay ankalaina, sambatra izay tevatevaina noho ny fahamarinana. Fa teny soratra masony io a, dia miteny mihitsy hoe mifalisa miravoravo ianareo izy amin'izany andro izany fa ho lehibe ny valisoanareo. Dia hijorontsika hiady hatramin'ny farantsika. Tsy hanao barofo sanatria ny vava miteny, tsy may an'izany koa tsika, fa dia hiady a araka ny lalàna, araka ny zo amin'izany lalàna izany, araka ny jurisprudence sy ny sisa nyteneniko teo, izay eo ampelantanantsika. Matoky tsy atsika avy ny ady any an'Andriamanitra ny ady, satria tsisy marina, tsy potra izany. Isaorantsika Ramatoa Lalatiana Rakotondrazafy nanaiky nasaina amin'izao alay izao, isaorana koa isika rehetra nanaraka izany hatramin'ny farany. Velo matoko.